Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 29 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 30 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amorontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny fisian'ilay andro ratsy ao amin'ny lakandrano Mozambika, ka hananika hatrany amin'ny 50 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy ary Anosy, anio talata 28 janoary hatramin'ny alakamisy maraina 30 janoary 2025. Mahazo fampitandremana miloko mena araka izany ireo morontsiraka voakasika. Etsy andanin'izany, tomban'ny toetra ny alin-drano any amorontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny fisian'ilay andro ratsy ao amin'ny lakandrano Mozambika. Hahery ny ranomasina, vinavinaina ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy ary Anosy, anio talata 28 janoary hatramin'ny alakamisy maraina 30 janoary 2025. Araka izany dia mahazo mihatra ny fampitandremana miloko mena ho an'ireo morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona fa tombanana ho betsaka kokoa any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Ozabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana matevina indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana matevina mety haraiki-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Mpilanandro. Anoram-baratra. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra hatramin'ny 3 metatra any atsimo Morondava. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mety harakotroka indraindray. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na monjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na monjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra.